Saorana be dia be ianareo a tony manatrika izao formation andiany voalohany izao izay karakarain'ny cabinet miasa consulting and services tarian'ny Andriamatoa Ratsimanitra Manana sy Lofitin'Andrianarivo izay sady fondateur no président directeur général ny cabinet io. Ny cabinet miasa zany dia manao ny resaka réalisation de coaching individuel na entreprise privée, na organisation, na établissement scolaire. Il y a une réalisation de travaux et suivi, évaluation de formation et prestation de services. Sujet principal là ni kiasi niwe inna mfumba atao mba ndray ny sain'ireo ankizy mifantoka amin'ny fampianarana. Maro no misera, vitsy no mifandray. Hevitra mafonja dia mafonja izy io. Zavatra iray ihany no mampiavaka ny olombelona amin'ny tena fahombiazana zany dia io hairahan'ny fifandraisana io. Tsisy vina amintsika mihitsy zany mahita olona zany tena ity olona ity tena manam-pahaizana be tina namana ity fa maninona nefa izy tsy mahomby. Maninona ny tsy mahomby amin'ny zavatra ataony. Dia io fifandraisana io tena zavatra anankiray lehibe tsy azo atonona zany amin'izay zavatra izay. Ity namana andarizina amin'ny resaka fitariana ity tena milaza tsara mihitsy hoe menara miserasera raha hoe tena te aomby bebe koa amin'ny zavatra atao zany amin'ny fitariana ataontsika amin'ny fanabeazana ireo ankizy ireo. Ny fahaizana mifandray no antoky ny fitombon'ny fahefampisarihana amin'ny fotoana sy toe-javatra samihafa. Ny Harvard Business Review dia milaza ity amin'ny sehatra asa samihafa ny fepetra voalohany miantoka ny fandrosoana sy ny fisondrotana ho an'ny matianina dia ny fahombiazana amin'ny fifandraisana. Ity namana anankiray ity ihany koa izay mpahay-tantaran'ny fitondram-panjakana Amerikanina dia nanamarika fa misy fahaiza-manao sy toetra dimy hitambaran'ireo filoham-pirenena mahomby Amerikanina zany. Manana vina mazava ozy, manamora zavatra, maromaritra iraisana, mahasarika ary mendrim-pitokisana. Rehefa miresaka filoham-pirenentsika, resaka fitariana, olona fitaratra, olona iankinan'ny vahoaka maro be. Dia toy izany koa isika mpanabe ho an'ireo ankizy ireo. Isika no mitarika, isika no manazava ny lalana, ary isika ihany koa tena azo lazaina tsara hoe ataon'ireo ankizy ireo fitaratra. Rehefa fantatsika hoe inona marina ilay tadiavin'ilay ankizy reto, izay no fifandraisana aminazy. Tsy fanehoantsika ny fahaizantsika mifehy an'ilay taranja zany no tena ilaina, fa ilay fahafehezana an'ilay fanabeazana. Teo lalana sy tany tanana, ireo zany ny tena andraikitry ny mpanabe. Rehefa hainao fandray amin'ny lakilasy io, hainao maka ezaka kelikely, mitombotsy kelikely ao anatin'izay ilay fifampitomboana fa tsy fifanampiana dia hitantsika teo aloha teo. Isika rehetra afaka mianatra mampiasa ny serasera ho lasa fifandraisana matondra miteraka fahombiazana. Hoe inona ilay hevitra kely, ilay inspiration kely miavaka zany izarana an'ilay fampianarana mba ahafahan'ilay ankizy reto tena hoe connecté aminao zany satria izay ilay mampisokatra an'ilay sain'izareo zany ary misokatra amin'ny fifandraisana izy ao anatin'izay. Misy fomba maro entin'ny mifandray ho fitaovan'ny fisotomana ny olona iainga. Misy dimy reto ho atolotra anareo zany. Fataro ny zavatra nananao ary ampiasao iny hifandraisana amin'ny hafa. I Max Depré mpanoratra ny leadership is an art nilaza n'ity hoe mety tsy zavatra manan-danja ho an'ny ezaka ataontsika ahavitana asa mahasoa sy hanatanterahana fifandraisana mirindra mihoatra noho ny fianarana mampiatra ny airana ny serasera. Tsy fanehoana ny mahaizany tena ny fahefampisarihana fa fahaizana mifandray. Samy mahita n'ity sary ity daholo tsika. Sary anankiray ilay izy fa amin'ny endriny samihafa ny ahitantsika anazy.
aty amintsika olombelona mihitsy ny fahasamihafana fa tsy any amin'ny sary tsy mahazo izay ireny ny olona fa mahazo izay mifanaraka aminy ny olona mahay mifandray a dia resy lahatra fa tsotra ny amahana azy mila mampifandray ny olona amin'ny fototra iraisana. Tanjona zany a dia anolotra hevitra momba ny paikady hoento mandrindra ny seho fampianarana. Ny tanjona manokana dia mpampianatra afaka mandrindra ny seho fampianarana ary ny mpianatra dia afaka manovo fahalalana sy aira entina hitsonjovana ny hoavy. Ary ny mpampianatra sy ny mpianatra dia misy foana le hoe fifanohinana na le hoe interaction. Ary ilay lafin-javatra manodidina dia le hoe zava-misy eny amin'ny fiarahamonina. Mipetra-kevitra dia fanovavana ny sahan'asa nefa tsy mivoana amin'ny fandaharam-pianarana. Inona le fanovana ny sahan'asa tianao atao zany dia ny fanatanterahana fampianarana miendrika lalao. Eo ihany koa zany le hoe fanovanana ny zavatra ampianarana mba hifanaraka amin'ny aham-pahalalana na le hoe nivoan'ny mpianatra. Tsy ratsy ny fampianarana tranainy nefa kosa amin'le hoe fandrindrana ny fampianarana dia ilaina ihany kosa zany ny fanavozana ny fampianarana mba hifanaraka amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Raha natao zany ny fanadihadiana dia miainga amin'ny fahalalanain'ny mpianatra zany ny tiany hoe mitondrana an'ilay fampianarana na avy amin'ny tantara fohy. Aza misalasantsika zany mampiatra an'izany any am-pianarana satria na ny ministera ny fampianarana zany zao a dia efa miroso tsikelikely amin'izay hoe fampianarana vaovao zay. Raha fitina zany dia hoe ilaina ny fomba fampianarana tranainy izay nahasoa ary misy azo tazomina mihitsy amin'ireny fa mba havozana kely zany a ilay fandaharam-pianarana na ilay fampianarana. Learner-centered pedagogy, it encompasses methods of teaching that shift from the focus of instruction from teacher to learner. Instruction approach places focus on student instead of teachers. Mahakasika indrindra ny fampianarana fototra amin'ny mpianatra no velabelantsika teo. Mila menavahana kokoa zany mpianatra. Le mpianatra ihany zany dia efa afaka manombana tenany dia hoe amin'ny alalan'le fomba fampitapalalana le hoe mifototra amin'ny mpianatra dia amin'iny zany le mpianatra lasa mahay maneho hevitra omena tombony kokoa mpianatra ampitodro an'le fahaizany mifandray zay le hoe communicative skills zao izy tsika amin'ny anglais. Ao anatin'le fampianarana vaovao a dia mampitombo kokoa ny fitiavan'ny ankizy mianatra. Lasa mifatoka kokoa zany izy rehefa ohatra ka hoe omena lalana kokoa izy misafidy ny zavatra malina anazy ao amin'ny zavatra ianarana fa tsy tonga dia hoe miaro-tolorana foana le mpianatra amin'izay izy mba manamora an'le zavatra teo. I'd be happy if you have any question related to the topic that I have chosen to you. Hevitra ny fampizarana fotsiny le teo a fa pratika amin'izay zany zao no ilaina amintsika tsirairay avy. Io a miainga amintsika mpampianatra ihany no mahatonga ny fahombiazana ho an'ny mpianatra tsika satria isika mpampianatra no fitaratra voalohany hoentin'izy ireo a mamakivaky ny aveniran'zareo. Ny Tale ny tenako tompon'andraikitra eto amin'ny lycée privé moderne Les Gémeaux dia maneho fisaorana tamin'izy telo mirahalahy izay napita ny fampiofanana tamin'ity fotoana androany ity ka dia rina moa zany mba hitoetrany le fampiofanana mba ampivoatra ny fampianarana eto Madagasikara ity ary mba tsy ho diso anjarany zany ny mpianatra eto amin'ny lycée privé moderne Les Gémeaux dia maneho fisaorana be dia be tokoa.